Araba tompoko lafina ato tompoko vavy tahaka ny mahazatra manolotra ny araba tokoa ary notolotra antsika ny tokantrano any ary dia manasanao anaraka ny fampalalam-baovao amin'ity takariva ity ny mahakasika ny fifidianana solombavam-bahoaka ty amin'ny distrika fahatelo ny fanokevitra samihafa mahakasika an'izay fifidianana solombavam-bahoaka izay eo ihany koa ny fahatongavan'ireo hiraka avy amin'ny sadek eto Madagasikara anaramaso ny zava-misy manoloana izao fikarakarana ny fifidianana izao eo ihany koa ny tontolon'ny fampianarana ambony izay isin'ireo salon des étudiants etsy amin'ny alliance française d'andavamamba ireo no satrianana amin'entina amintsika dia manasanao aloha anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany ho an'ny distrika fahatelotro dia androany no tanterana ny atsapaka ny numéron'ireo candidat ao anatin'ny vatokana na ny bulletin tokana ao anatin'ny fifidianana solombavam-bahoaka moa izay ho tanterahana faharoapolo ny volana desambra ho avy zao izany rehetra izany mitondra ny tsara ho fantatra mifanandrify amin'ny sty vola ravoavy Stefana Razafo manemby nizotra tao anatin'ny mangarahara sy ny fifanajana ny atsapaka ny numéron'ny candidat ao anatin'ny bulletin tokana mandritra ny fifidianana solombavam-bahoaka izay ho tanterana ny 20 desambra ho avy izao ho any teo anivo ny distrika fahatelo 60 amin'ny candidat 30 ofisialy no tonga nanatrika ny atsapaka na nahatonga solotena tamin'ity androany ity fotoana izay notarian'ny filohan'ny CED Ramatora Andavitsaraingy sous Brigitte nazava ny fitsipika teto ny kandida na ny solotenany kandida no manatanteraka amin'ny fisarihana izay ahitana numero voalohany hatramin'ny 30 ireo kandida dia manany ambara ny taorian'ny fisarihana ho an'ny kandida Razafaire sous Jacqueline izay nahazo laharana fahavalo tamin'ny fisarihana dia nilaza fa nizotra tamin'ny mangarahara ny fisarihana ary ho azy dia nifepetra avy amin'ny senity no andrasana ho an'ny kandida efatra tsy tonga nanatrika amin'ny fisarihana dia amin'ny fotoana manaraka no anatotosana izany ka ny larana efatra sisa tsy voasarika dia ny 20, 7, 20 ary 20 ny 60 no iadiana izy ireo